Isaorantsika Andriamanitra satria mbola nomeny tombon'androm-pahavelomana isika amin'ity maraina ity ary afahako mitsidika ny tokantranonao amin'ny alalan'izao fandaharana izao. Manonona ny fiadanan'ny Tompo ho amintsika tsirairay avy tompoko. Amin'ity maraina ity dia hiombom-bavaka indray isika amin'ny anabavy Naira Nanjali izay eh, nangataka vavaka izy fa ao anatin'ny aretina nefa ny amin'ny toerana lavitra ny misy azy amin'izao fotoana izao dia fandriny indrindra raha hiara-hiombom-bavaka isika hidiran'Andriamanitra an-tsehatra ho amin'ny fanafahana azy ao anatin'izany aretina izany. Koa andeha raha asaiko ianao hanondrika alohanao hivavaka isika ho an'izany anabavy izany. Vavaka isika tompoko. Ry Tompo Andriamanitray tsara sy masina indrindra izay any an-danitra ô, ny dera sy ny laza ny voninahitra dia ho Anao irery ihany, fa aoka ho aminay kosa Andriamanitra ô ny famindram-po sy ny famelan-keloka ary ny fiantrana avy Aminao. Mangataka izahay ho an'izany anabavy izany Nairandry Ranjali. dia ny hidiranao an-tsehatra amin'ny fahasalamana. Andriamanitro ô, ny helokay, ny fahotanay, hevitra mampisaraka anay aminao ary mahatonga anao tsy mamaly ny vavakanay. Koa ankehitriny, hamindra fo aminy anie Ianao. Hamela ny helony rehetra anie Ianao. Ho amin'ny mpanomponao izay mangataka ihany koa, hamindra fo sy hamela heloka amiko Ianao. Ka inoako fa izao vavaka izao dia ho toy ny hanitra manim-pofona eo amin'ny seza fiandriananao, ka hamerovero ary hanendika ny fanjakanao izany. Ary manantena izahay fa handray valim-bavaka avy amin'ilay Tompon'ny tompo Mpanjakan'ny mpanjaka, ilay antony hitalahoanay sy angatahanay ankehitriny. Mahay zavatra rehetra ianao ary Andriamanitra mahery ianao. Meteza Andriamanitra o, hitsidika sy hamangy azy any amin'izany toerana lavitra izany ary hamaly raha sitrakao izany faniriana sy hetahetany izany. Tsy ny sitrapoko no atao fa ny anao irery ihany satria tononina amin'ny anaran'i Jesosy ny vavaka. Amen.